Manatra ny araba tompo lasy tompo avy amin'ity aliny alahady fa 27 ny volana aprily ity hitonga soa eto amin'ny fandarana hamahendray anao manatra ny araba izany ary miaraba manokana ihany koa nonao mialohan'ny zavatrehetra miaraba manokana izany ireo namanam-pahakafy ny fanatanjahantena ireo mpanao fanatanjahantena rehetra any amin'ny faritra any amin'ny faritany any amin'ny firenena ety amin'ny osana indiana ihany koa izay manaraka ity fandarana hamahery eto amin'ny matevi ity amin'ny lalany kanal sady miarabanao mbola dia miarabantsika rehetra ampity fanatanjahantena amin'izao hariva izao asaina mpanajantsika anaraka izany hatramin'ny farany hioresantsika misimisy amin'nyity hariva ity tolony baolina lavalava eo ihany koa ny taranja judo amin'ny taranja boksa sy ny rali sy ny maro hafa anomboantsika azy mazava ho azy ny baolina lavalava ny rugby zany nahoraka teto andrenivohitra tamin'ity androany ity ny lalao famarana ny amboaran'ny filoham-pirenena ny amboara izay norombahany iarivo rugby club resin'ny arivo rugby club tamin'nyisa 27 no 27 ny chemino madarela teo amin'n'ity lalao famaranana ity nitotsaina io tolakandro io tetsy mikianja be ny mamasina araky ny mahazany fiadina ny amboaran'ny filo izany dia tonga niatrika nijery ity lalao famaranana ity ny filohan'ny repoblika ery rajaonarimampianina sy ny prime ministra lehiben'ny gouvernementa colour rouge navoaka ny heriseto anjaridaina ny amboara izay nyadivana nandrehitra ny lalao famaranana fiadina ny amboaran'ny filoha eo amin'ny taranja baolina lavalava resy ny heriseta amin'nyisa 27 ny chemino araka izany dia mbola tsy afabela tamin'ny ekipan'ny kômina Antananarivo renivohitra indray ry zareo be setroka misy aminao no nanokatra nisa tamin'ny alalan'ny dropsa anodakanjilo telo loatra ny isa teo taorian' izay dia nanindry mafy tamin'ny fanafanganana ny fanafiana ny erce ka nahatonga baolina mety tanany ondromisesy zay tonga ny toussain sy itina ka ny tokoan'izy ireo 70 70 no telo ny isa teo nitarika hatrany ny erce manomboka teo voataitra tamin'ny toromaso ny rideka sirosolobe ka namaly fanafiana ka nahatonga baolina nety tanana ihany koa rehefa nanao fahatsoana matetika ny erc 70 ny iza teny amin'ny sinaitra be izay io isy ihany koa no netiny rotota any ala sasatra izay mbola nitarihan'ny ekipany kômina Antananarivo renivohitra hatrany
Tanim ni tel mitatsy ivarana ny laode mbola nitarika hatrany tamin'ny 7/24 ny RC na dia nanindry mafy aza ny Chemino dia tsy netina tafiditra baolina intsony tao anatin'izay minitra farany izay. Ny ekipa ny 3FB kosa nitana ny laharana fahatelo tamin'ny fidiana ny amboarana ny filoha ity.